Sahiran-tsaina ny mponina ato amin'ny fokontany Mangarivotra, vakim-paritra Ambalanomby. Izy ireo izay miaina amin'ny rano maloto mivalana avy any amin'ny hopitaly Beandrova. Nambaran'izy ireo fa tsy vao sambany akory izao fa efa aman-taonany maro izy ireo niaina tamin'izany. Rano maloto avy any amin'ny hopitaly ity hitantsika andalovan'ireo mponina ity. Ankoatry ny fahadiboana moa, manafatratra amin'ny lafiny fahasalamana ny mponina. Le fandehan'le rano manko zany ty avy any Androva ka hita hoe rano maloto mihitsy izy ity. De ry masera moa zany nanapina an'le canal de tsy hitan'le rano intsony ny alefany, ny rano tsy maintsy mitady lalana ambany foana zany e. De zay vahoaka moa efa mitaraina any amin'ny député any hatram'izao tsisy fijerena mihitsy aloha hatram'izao fa de asa angamba de miankina amin'ny zareo ambony eo ihany mijery an'ity zavatra ity fa de ny fahasalamana moa raha mahita fa ny rano maloto, ny corona mamely. Efa tsy maintsy samy mitandrina any amin'ny tokantranony tsirairay avy ny olona. Ah, atahorana izy amin'ny zazakely satria misy zaza mandeha misekiseky eto, misotrosotro anazy, misy andro nefa orana avy dia mampiasa lakana mihitsy mijaly zany zay fa orana avy e, tsisy lalana. Ny tsy fisian'ny lakandrano ara-dalàna mitondra rano maloto avy any amin'ny hopitaly ity ny olana miteraka izao fahavoazana izao. Ankoatra ity rano ity, mampitaraina ireo mponina amin'ny manodidina ihany koa ny tsy fisian'ny herinaratra manazava ny tanàna rehefa amin'ny alina. Ny lalana efa ratsy, rano moa efa iaraha-mahita, manginy ny tsy fandriampahalemana. Mangataka zany aminareo mpitondra fanjakana jiro mihitsy zany aminay aty fa maro zany maro be zany aminay aty kle hitanao misy mody matin'aly reny boaka miasa nefa le jiro zany tsisy, zany zavatra tena angatahanay lehibe mihitsy hoe jiro. Aminay aty tsisy jiro mihitsy fa maizina be, mangataka aminareo mpitondra fanjakana zany zay mba hoe mba asiana jiro aminay aty mba hampazava aminay fa ny fandriampahalemana tsy milamina mihitsy tratran'le maizina, misy ny manendakendaka any anelanelan-trano any dia mangataka zay mba hoe mba asiana poteau aminay aty mba asiana jiro fa maizina be aminay aty dia mba asiana fijerena koa le rano maloto iainanay aty fa rehefa tonga ny asara ohatr'izao dia dobo rano be zay, rano maloto foana ny iainanay mandeha miakatra amin'ny tanàna mandeha hitsakitsahan'olona amin'ny lalana. Antso vonjy no ataon'ireo mponina araka izany eto amin'ny vakim-paritra Ambalanomby mba hijery akaiky izao zava-misy izao. Izy ireo isan'ny mponina eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga mendrika miaina araka ny tokony ho izy tahaka ireo mponina any amin'ny fokontany hafa.